Falmerabantsika rehetra, Antonio Falnienne manao parcours sy firiran'iny. Androany dia hianatra vazana parcours anankiray tsika Monkey Vol tany anarany. Misy etapy anankitelo arahana amin'izy io andao jerentsika. Départ. Eo amin'ny prise de long dia misy pas anankitelo tsy maintsy hay ary mila hay. Raha zavany amin'ny gauche ianao manitsaka dia gauche zany, raha avany amin'ny droite dia droite, zavany amin'ny gauche dia gauche aloha ny ampiasaiko. Zao le izy mampiasa gauche, droite, gauche. Rehefa tonga eto ianao dia mila somary midécale ny tongotra mba ahafahana tsy mikase an'le vitesse-nao avy mihazakazaka. Rehefa mahazo an'le position décalée ianao dia ny tanana mila atao aty aoriana. Atao aty aoriana ny tanana mba ahafahana manakatra an'le obstacle. Ohatran'ny ianao rehefa le misaoty tsotra ohatr'izao. Fahitantsika moa zany étape voalohany dia hatramin'ny étape faharoa tsika. Tsy dia sarotra be le izy fa fahazonareo le pas eto dia atao ohatran'ny misaoty fotsiny le izy fa ny tanana mipetraka eo ambony le obstacle. Amin'ny famoahana tongotra sy tanana dia mila mifotra tsara fotsiny ny tongotra dia ny tanana manosika dia rehefa tambatra moa izy rehetra dia manome an'izao mandeha tsika gauche, droite, gauche, tanana tarina, mipetraka todina. Eto am-pamarana dia misaotra anareo nanaraka hatramin'ny farany ary mino aho fa nanampy anareo ny zavatra natolotra dia misaotra betsaka ny aty .mg koa nanome kiraro dia manasa anareo hijery ny boutique an'zareo fa misy maro hafa safidiananao mandrapeo indray veloma tompoko.